Am-pifaliana ry havana malala no azontsika indray mihaona toy izao mihaino ny tenin'Andriamanitra, mihaino fivakiny izany kanefa koa resaka sakafom-panahy hanatsarantsika ny finoantsika an'i Jesoa Kristy, hampitomboantsika ho amin'izany ho sakafom-panahy indrindra ihany koa. Ao aminareo ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Talata 29 Aprily 2025, Banjinantsika ny lohahevitra hoe Velona ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Efa niakatra tamin'ny fihobiana Andriamanitra. Jehovah niakatra tamin'ny fitsofana ny anjomara. Mankalazà an'Andriamanitra, eny, mankalazà. Mankalazà ny Mpanjakantsika, eny, mankalazà. Fa Mpanjaka amin'ny tany rehetra Andriamanitra. Mahaiza mankalaza tsara ianareo. Andriamanitra manjaka amin'ny firenena samihafa. Andriamanitra mipetraka eo ambony seza fiandrianany masina. Ny mpanapaka ny firenena samihafa miangona, ho olon'Andriamanitr'i Abrahama. Fa an'Andriamanitra miampinga ny tany, avo indrindra Izy. Amen. Misaotra an'i Jehovah lalandava aho. Ho eo am-bavako mandrakariva, ho eo am-bavako ny fiderana, ny fiderana, ho eo am-bavako ny fiderana Azy. Hisaotra an'i Jehovah lalandava aho. Ho eo am-bavako mandrakariva ny fiderana Azy. Ho eo am-bavako ny fiderana. Jehovah no reharehan'ny fanahiko. Ary izany Miaraha mankalaza, miaraha mankalaza an'i Jehovah amiko. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany, hiara-manandratra ny anarany isika. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany isika. Jehovah no reharehan'ny fanahiko. Ary izany ka ho faly. Miaraha mankalaza, miaraha mankalaza an'i Jehovah amiko. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany, hiara-manandratra ny anarany isika. Ary aoka. Hiara-manandratra ny anarany isika. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpampandresy Ianao, ka mendrika hoderaina, ary tsisy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay Ianao. Misaotra Anao izahay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mihatsara, manavao, anay Ianao, ary azonay mijoro ho vavolombelonao koa. Midera sy mankalaza ame voninahitra sy narinao masina izay Tompo ô! Ary dia mahatsiaro ny fahadisoanay, mifona aminao izahay, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izay. Mitenena Tompo, fa vonon-kihaino Anao izahay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ry havana malala, ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Mpitsara. Mpitsara toko fahadimy ambin'ny folo ka ny andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-20. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary raha tonga tany Lehy izy, dia nanakora azy ny Filistina, ary ny fanahin'i Jehovah nilatsaka taminy, dia tonga tahaka ny rongony izay nodorana tamin'ny afo ny mazaka teny amin'ny sandriny ary afaka tamin'ny tanany ny fatorana. Ary nahita valan-drano boriky vaovao izy, dia naninjitra ny tanany naka azy, ka iny namonoany ny arivolahy. Ary hoy Samsona, Tamin'ny valan-dranon'ny boriky no nahafatesako ho antontany iray, eny, antontany roa. Tamin'ny valan-drano boriky no nahafatesako arivolahy. Ary rehefa nitsahatra niteny izy, dia nariany ilay valan-dranona boriky teny an-tanany, ary ny anaran'izany tany izany dia natao hoe Ramata Lehy. Ary nangetaheta indrindra izy, dia nitaraina tamin'i Jehovah ka nanao hoe, Ianao no nanome izao famonjen-dehibe izao amin'ny tanan'ny mpanomponao, ary ankehitriny efa ho fatin-ketaheta aho ka hianjera eo amin'ny tanan'ny tsy mifora. Dia nampiresahan'Andriamanitra ilay fitoerana hoboka tany Lehy, ka niboiboika teo ny rano. Ary rehefa nisotro izy, dia nody nihenika velona izy. Ka izany nanaovany anarana hoe En-hakore, izay any Lehy mandraka androany. Dia nitsara ny Israely 20 taona tamin'ny andron'ny Filistina izy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana amin'ilay Jesoa Kristy Tompontsika, ilay velona mandrakizay. Nofonaina novakiana tamintsika teo Mpitsara toko 15, andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-20, tantara milaza ny nanambadian'i Samsona sy namalian'ny Filistina. Mpino miankina amin'Andriamanitra velona, manana Fanahy Masina. Izany ry havana. Manana ny Fanahy Masina. Ary nilatsaka tamin'i Samsona ny Fanahin'i Jehovah, ny andininy 14. Na teo aza ny fatotra tamin'i Samsona sy ny fanakorana nataon'ny Filistina azy, dia tao aminy ny fahavononana tanteraka. Nanatrika azy sady nomba azy ny Tompo, ka nandatsaka tamin'i Samsona ny Fanahiny. Tena zava-dehibe eo amin'ny mpanompon'Andriamanitra izay miatrika ady sarotra sy miatrika fahavalo toy izao ny filatsahan'ny Fanahin'ny Tompo. Mitondra hery manko izany, mitondra fiovana, mitondra fanafahana izany. Voalaza eto fa afaka amin'ny tanan'i Samsona ny fatorana. Tsy omen'Andriamanitra fanahy osa tokoa ny mpanompony fa fanahy mahery. Ao amin'i Jesoa ry havana io fanahy mahery io. Ao amin'ny mpanompony izay miankina aminy koa. Angatao aminy izany mba hitoetra ao aminao. Hiatrehanao ny adin'ny fiainana. Mpino miankina amin'Andriamanitra velona mahita fandresena miavaka. Mahita fandresena miavaka. Afaka niatrika olona an'arivony Samsona ary nahita fandresena. Fitaovana kely iray no teny am-pelatanany dia valan-dranon'ny biriky. Taolana eo amin'ny fitsakoana sakafo eo amin'ny biriky izany. Faharesena lehibe no ahafahana manamontsana olona maro toy izany. Tsy ny hamaroan'ny olana araka izany na ny fahalehibeazany no tsy ahafahany miatrika fa na mandresy azy. Rehefa eo ny fanatrehan'Andriamanitra velona amin'ny alalan'ny Fanahiny dia mahazo fandresena miavaka ny mpino. Ary zava-dehibe ny andraisanao izany. Mpino miankina amin'Andriamanitra velona, anehoany ny voninahiny koa. Nangetaheta Samsona, dia nitaraina tamin'ny Tompo, tsy navelan'ny Tompo ho resy izy, fa nanehoany ny voninahiny. Hitantsika ny loharano, henontsika teo ny boiboika nampody ny herin'i Samsona indray izany, hiatrehana ny zavatra rehetra. Ianao koa ry havana, misy ny loharano boiboika omen'ny Tompo anao. Tsy vidim-bola amin-karena, fa raisinao kosa amin'ny fanoloran-tena ao amin'i Jesoa Kristy. Azonao mahatsiaro ny fanasana masina izay atao. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny hampino miankina aminao Andriamanitra velona ananana fanahy masina ka hahita fandresena miavaka ao amin'ny fiainana. Vavaka aminao izay any amin'ny asa nomenao anay hivelomanay. Ianao no nanavao anay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa. Tompo o, miasa ireo mitady izany. Tompo o, Mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azon'ny manjo. Ampio ireo mario sy kiola sy sahirana. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo o, vonjeo ny firenenay. Eny avotsy izay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Izay ivavahanay sady angatahanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampiombonina anay manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Nomeno anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ry Jozana atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anao voninahiny mandrakizay ao amin'i Kristy. Rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo, dia Izy natanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anareo. Ho Azy anie ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Amen. Ho an'Andriamanitra eto ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.